Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Ampahafalinina indray no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ary ho an'ny telo andro manaraka. Anatin'ny telo andro manaraka, raha ny any Ramasina aloha no asiantsika resaka voalohany dia araka ny hitantsika amin'ny sary iny mandalo any atsimon'ny nosy Rahavavy iny ilay ataontsika hoe sisa navelan'ny Beky, izany hoe efa andalam-paharavana tanteraka izany mahakasika an'ity rivodoza ity. Noho ny izay fidinany somary mianatsimo atsimo andrefana izay hatrany kosa dia izay no handrafitra ny mety toetry ny andro eto amintsika amin'ny ankapobeny. Araka izany izany dia somary mbola hafana kokoa sy hafana miakatra kokoa ny maripana amin'ity morontsiraka atsinanana ity, atsimo atsinanan'ny nosy ity sy aty amin'ny avaratra andrefan'ny nosy ao anatin'izay telo andro manaraka izay. Ary dia hisy ny orana tandrifin-drahona izay mety hilankotroka amin'ny faritra sasantsasany amin'ny aty amin'ny atsimo atsinanana sy ny tapany avaratry ny nosy manontolo iny. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay. Rahampitso maraina izao dia ahitana orana tandrifin-drahona aloha izay sisan'orana amin'ny ankapobeny aty amorontsiraky ny faritra Sofia sy Boeny ary morontsiraka avaratry ny faritra Melaky mandrahona ny morontsiraky ny Ambatosoa sy Analanjirofo izay mety arahana orana ny morontsiraka. Aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia mandrahona torak'izany ihany koa ny atsy Alaotra Mangoro. Ny ankoatr'izay fandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa dia maminavina ny hisian'ny oram-baratra isika aty amin'ny avaratra andrefan'ny nosy manontolo iny, mahazo an'i Betsiboka sy ny faritra Melaky, Bongolava. Mety hisy tandrifin-drahona kosa ny afovoan-tany izay mety hanankotroka amin'ny ankapobeny, torak'izany koa aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy. Any ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ho an'ny maripana voavinavina dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 33 mafana indrindra raha ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 31 ka hatramin'ny 34, morontsiraka andrefana 32 ka hatramin'ny 36. Any amin'ny tendrony avaratra sy aty amin'ny Maevatanàna tafakatra hatramin'ny 37 degré celsius. Toy antsika izao toetry ny andro izay ho an'ny sabotsy dia misy ny oram-baratra misokotoko amin'ny ankapobeny aty amin'ny afovoan-tany, atsimo atsinanan'ny nosy, aty amin'ny avaratra andrefan'ny nosy iny. Ny atsimo andrefana sy ny avaratra atsinanana amin'ny ankapobeny no saika ho maina. Raha ny maripana voavinavina dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. 34 ka hatramin'ny 35 eo ny morontsiraka atsinanana. 30 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefana, tafakatra hatramin'ny 37 any Mahajanga any. Amarantsika ny toetry ny andro ho an'ny tontolo andro alahady dia mbola mitoetra hatrany aloha izay oram-baratra mitsitokotoko izay raha ho an'ny amin'ny afovoan-tany, morontsiraka aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy sy ny avaratra andrefan'ny nosy, aty amin'ny avaratra atsinanana, tapany avaratra afovoany atsinanana ary aty amin'ny atsimo andrefan'ny nosy no ho maina amin'ny ankapobeny. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana ary dia mbola mafana hatrany, 27 ka hatramin'ny 34, mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 31 ka hatramin'ny 35, morontsiraka andrefana 34 ka hatramin'ny 36 degré celsius, ny atitany atsimo andrefana 37 degré celsius, Mahajanga ihany koa 37 degré celsius. Mankasitraka anao ary nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.